Nofafazan'ilay tovolahy maloto ny trano nanomboka aty amin'ny varavarana hatrany am-pandriana nandritra ny fidirany an-tsokosoko tao amin'ny tokantranon'ny sakaizany izay efa saraka aminy, ny alin'ny alatsinainy voalohan'ny volana jolay 2024 hifoha ny talata faharoa ny volana jolay. Ity sakaizany teo aloha izay tsy tao anatin'io trano io tamin'io fotoana io fa lasa niasa fa ny rahavaviny vao tonga no tao nanatri-maso ny zava-nitranga. Tranga niseho tao amin'ny fokontanin'i Ambalavola vakim-paritra fahefatra. Le zava-nisy. Le zava-nisy zany izy io kôfa aligny zagny mandeha miasa amin'ny asanazy de za raiky tagnatin'ny tragno de za mandry igny tamin'ny 10 aligny nisy nanokatra varavarana de tsy haiko le ologno de nisy tôminy varavarana niditra izy, azôvy moa io za? Tsy nivôlagna izy, azôvy moa izy amizay nilefa, de izy nilefa igny za tsy nandry nipetraka fô, haiko izy fa mbola hipody, niambigny za jusqu'à une heure navy izy avy tagny nisokafiny ndray koa varavarana, azôvy moa io za? Tsy nivôlagna izy mbola nipetraka fô izy, izy amizay mpangalatra eo za direct nalainy karaha ty amizay le satroko nihantogny teo. Izy aminjay nilefa. Za tsary mandry jusqu'à maraindraigny. De mbola niambigny fa za sao izy mbola hipody, nitagna tavoahangy labiera za sao de mbola hipody. De vangoko aminazy, de tsy navy izy jusqu'à maraindraigny. Le izy nidriky fanindroany igny, le izy nidriky avy une heure du matin igny izy namafy raha io, tsy hitako anie izy namafy izy io e. Fa maraindraigny amizay zôkiko navy nahegny hantsigny tay izy, taminay tao nisy fatin'ny voalavo bôka. De nieritreritra zany za fatin'ny voalavo raha io. Dia izy amin'izay avy igny nahita tay mifafy amin'izay izy, mifafy agnatin'ny tragno, io kony tay ao juste aminakahy, dia iny amin'izay za vao gaga, za tsy mandry agnatin'ny tragno mipetraka karaha ty fô. Iza le olona? Le olo zay? I Ranotrako. Eh, rô roe nisaraka, zay fô problème-ndreo, dia tsy mahazaka misaraka donc izy, dia saboteny amin'izay le zokiko donc tsao. Sambara nisy lehilahy donc fa hainy za fo tao fa le zokiko tsy tao. Le fieritreretako izy zany heveriny hoe nandry za de hagnaboaka entagna, zany tegna fikanazy fa tsy le hitany tsara zany izy nitsikilo tsisy olo tsisy namagna za, za raiky fo tao. De izy zegny hangalatra zegny tegna programme-nany fa hitako de tsisy raha voaboakany amizay fa ankoatran'ny satroko, satroko vert armé zay. Raha ny fanazavana hatrany, tsy vao sambany no nanaovan'io tovolahy io ny fidirana an-keriny ao amin'ny tranon'ity sakaizany teo aloha ity, saingy tamin'ity farany dia niafara amin'izao famafazana maloto izao.